Anisan'ny teraka resabe ihany koa fa tamin'ny herinandro iny tao anatin'ny fankalazana fetim-pirenena no mikasika ny akanjamahamasina izay andray izany ny lalao amin'ny io kanina io. Araka izany dia fantatro izao fa tafaverina amin'ny lohany ny kianjan'ny Mahamasina nanao ny endrin-javatra ireo mpiasan'ny kômina nanomboka ny alakamisy teo dia niditra vetrany amin'ny famerana ny kianja amin'ny lohany ary azo antoka fa dia tsy dia nisy ny fahasimbana firy loatra raha mahakasika ity kianjan'ny Mahamasina ity. Fantanina fotsiny ianao fa eo amin'ny kianjan'ny Mahamasina izany anaovana ny lalao rehetra. Eo amin'ny kianjan'ny Mahamasina no anaovana ny lalao manasa-dalana ary ny famaranana. Araka ny fantatra dia ny fasivin'ny volana jolay izao no hitsirika ireo kianja na ianao ny homologation an'ny kianja izany ry zareo avy eo amin'ny fédération iraisam-pirenena ny ERB sy ry zareo avy eo amin'ny confédération afrikana ny taranja rugby. Fa maninona ny tsosy etsy amin'ny kianja hitsanjotam-pianaka satria io no izay no anisan'ny antom-pisian'io kianja io tamin'ny misy fotoanandro ny hoe ny olana tamin'ny ohatran'izao ntranga tamin'ny heritaona tamin'ny fetim-pirenena tamin'ny taona lasa dia izay no nanaovany antony nananganana io kianja io anisany. Marina tokoa izany ny kianja makeny ny namana mbola tiana raha ny voafantatra dia tsy natokana hoe ho an'ny maki dia maki andy Madagasikara rery aloha fa ho an'ny rugby iray manontolo ary mikianja etsy mikianja maki etsy andotapenaka dia tsy mahazaka mpijery marobe mihoatra ny Mahamasina satria raha ity fiadina tombontakany Afrika ity dia azo antoka fa dia na andavanandro raha nanao manasa-dalana dia feno ny kianja be an'ny Mahamasina amin'io alarobia fahafolo ny volana jolay io. Dia ho teretsika ary any fanomanana ny kianja ny Mahamasina izay. Rehefa natao ny fitsiriana ny kianjan'ny Mahamasina taorian'ny fampisehoana tamin'ny fankalazana ny fetin'ny 26 jona teo dia hita fa tsy misy fahasimbana firy loatra ny kianjan'ny Mahamasina. Ny teo afovoan'ny kianja ihany no hita ovo mafy. Ny alakamisy maraina teo dia efa niroso tamin'ny fanadiovana ny kianja sy ny fanarinana ny simba ny mpiasan'ny kômina. Isaorana an'Andriamanitra aloha izany fanjaran'ny olotra tamin'ny heritaona ny tamin'ity taona ity. Dia izay angamba ny anomboako azy hoe tsy dia misy loatra ny DKBDB a raha ny olotra tamin'ny heritaona. Ny fanamboarana moa izany dia ao arina ny fanadiovana izay ny kianja irahantsika mahita hoe andray lalao iraisam-pirenenatsika amin'ny 10 sy ny 14 juillet izao. 10 ny demi-final dia 14 ny final. Raha fikarakarana ny kianja dia atreto aloha izany a vita ny fanadiovana dia ho ataony fanaovana entretien. Izany hoe tsy atahorana izany fa ho vita somatsaraka ny fotoana ilana azy? Ny hoe atahorana sy tsy atahorana ny amin'ny mazava-manana aina ny kianja moa dia re hitantsika zao raha ho alaintsika ho asary ny atsiampivoan'ny kianja eto dia hitantsika fa somary resiresy ny ao ampivoan'ny kianja io. Raha ny fijeriko za manokana aloha izany a raha ny olotra tamin'ny taona lasa dia tokony tsy ho atahorana nefa mory zareo IRB sy ny fédération no mahita an'izay hoe raha nijery an'ity kianja ity izy talohan'ny fety a dia hijery an'ity kianja ity indray izy ao arinany fety dia izy no afaka mamaritra an'izay hoe afaka ilalovana tsara ny kianja na tsy afaka ilalovana. Izany zao dia hotondrahana dia ho jerevana tsara amin'izay a ampireha ny tondraka zany hoe ohatra ny hoe karazana manasa moa zany iny ny tena marina dia eo zany ny tena ahitana an'la dega amin'izay fotoanaizay hoe ty tena tsy velona ntsony a dia mazava ho azy moa fa tsy maintsy hopilakena zay tsy ho velona amin'izay fotoanaizay. Azo antoka araka izany fa ho tafaverina amin'ny lohany ny kianjan'ny Mahamasina ary ho afaka andray tsara ny kanina 3:30 eo amin'ny taranja baolina lavalava ny 50 ny volana jolay ho avy izao. Mendrim-piderana araka izany ny mpiasan'ny kômina izay manana ny traikefa amin'ny fikarakarana ny kianja izay tarihany sefo brino sy ny ekipa ny marobe toa ny relex izay manao ny ainy tsy ho zavatra amin'ny fanatsarana ny kianja. Araka ny fantatra dia ny 5 jolay izao nijery ny kianjan'ny Mahamasina Andriamatoa Jean-Luc Barthez sy Daniel Blondy iraky ny herbe sy ny kara.